Bon, vidéo-tsika niany par rapport amin'ny la France andraiky colonel Michael. Atsika gasy boka malaky misaotisaoty, malaky misaoty, atsika tsy miréfléchir. Ataontsika la faute-ny colonel Michael zegny izy koa la France nihediky. Misy raha tsy azonareo baka, misy raha tsy azonareo izy koa nareo mideviny tsara. Izy ka dirigeant nangala pouvoir io, même Ravalomanana volagninareo zegny, ireo tsy maintsy mamadiky fô, ireo tsy maintsy mamadiky. Ino antony? Ireo volaniko aminareo zay magnano accord tsy volagnindreo amy vahoaka. Imagine anareo zio magnano accord amin'olo, an, exemple anareo mandeha, anareo banquier magnano amin'ny accord amy la banque anao, ah zegny taux mila andeha ampodinao amin'ny volanazy, tsy vitanao, tsy amezana anao nankadalen'ny la banque, normal anao miady zonao. La France, c'est normal, la France miady zonazy. C'est pas parce que za français za mivolagna zegny. Ah, c'est normal, la France miady amin'ny intérêt-nazy. Anareo mivolagna oui, mais ah, colonisateur hay anareo tsy teo colonisateur, mais anareo mbola magnano état central, état central ny colonisateur. Ah, état central koa ny colonisateur zegny. Amizay volaniko, ino mba raha tadiavintsika mariny? Ino raha tadiavintsika? Ravalomanana teo nagnasary, ah, niaraka amy la France izy koa fa nahazo ny pouvoir mila tipany la France. C'est pas comme ça. Akory neliko baka la France? Attends, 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 anao mila aide-nay ke anao zio pouvoir ke zay ankadalenao, tsy possible baka zegny. Donc raha jiaby mandalo ao a Madagasikara io tsy colonel Michael azonareo zegny, io tsy colonel Michael zay volaniko aminareo. Il faut revoir les accords, accord taloha mila zahagna tsara. Misy accord aby io tsy manjary. Exemple, anao magnano accord défense amy miaraka amy la France, anao maramila anao zegny andeha hiady la France, or que izy mampianatra anareo a magnano accord de défense anao, ireo officier jiaby io mandeha amy la France, mandeha mianatra, tsy possible boka zegny. Sasany mivolagna amizay: "Oui, mais atsika nagnino Burkina Faso mavita e?" Mentalité tsika gasy tsy mentalité ny Burkina Faso. Atsika fa miegna amy corruption, atsika koa ny voalohany le pays le plus corrompu e, voalohany corrompu atsika. Zay tsy mampandroso atsika volaniko zay. Io tsy la faute-ny tel pays, tel pays, tel pays. Tant toetragnitsika io tsy miova resaka corruption io, atsika tsy androso volaniko aminareo zay. Ndray zao mitondra io, ndray zao mitondra io. A anao capitaine Traoré navy izy direct narranger raha jiaby ta, il était droit ta, direct izy ta, tsy mila papapa olo jiaby. Même la France volagninareo zay en Côte d'Ivoire, raha France fa mivolagna: "Ah, zay fa tsy mila eky e, zay fa commence mandroso, zay fa tsy mila anareo eky." Andeha ro au Sénégal: "Ah, zay fa tsy mila anareo e." Azonareo zay fa nintsika ndraiky izy mbola igny accord depuis atsika koa nefa 2025 volaniko aminareo zegny e. Atsika nefa amy 2025, un moment donné il faut regarder quand même, mila zahagna mary ino marigna accord-tsika. Za fa lalagna namboarany la France, lalagna mbola izy igny fo ampiasaitsika zio, tsy nataotsika entretien. Zavaka zere militaire namboarany la France tsy ataotsika entretien, voniagna raha jiaby à la pérorie. Zavanareo caserne militaire tary taloha a, infrastructure jiaby namboarany la France tsisy entretien, ny vonivoniagna raha jiaby. Pourquoi? Parce que nos dirigeants ireo zatra magnano corruption. Le problème tanareo dirigeant le fetsy ino raha ataondreo? Ah, amilafo vahoaka mino fa la France fo ambadika aty, la France fo ambadika aty, vahoaka mino la France ambadika aty, ampiadivigny indray: "Oh, la France, à cause de la France." Comme ça reo tranquille, reo tranquille, indesindreo fitondragna atsika fa tsisy fierté, mon frère, atsika fa tsisy fierté, fierté tika. Misy sasany mivolagna aminaka ah ah. Aloha basa adosoa nationalité français nao avy ety anao ino mba idirany nationalité français naka amizay. C'est pas parce que zay ne volaniko, c'est pas parce que za misy nationalité français, izy koa la France magnaraha tsy manjary, za tsy miataky la France. C'est le système qui est pourri, volaniko raha zay. Fa mivolaniko aminareo isan'andra eto, le système, il est pourri. Ah, la France, il va pas perdre son intérêt, ça va pas ou quoi? Il veut pas perdre son intérêt. Olo popoagna, olo tokony popoagna ile fitondragna corrompu, volaniko aminareo zegny. Igny olo tokony popoagna voalohany, volagniny isan'andra reo. Tant que reo tsy volagninareo, tant que raha tsy ireo io fo, corruption io mandeha fo. Atsika mizaha fautif, atsika fautif, volaniko aminareo zegny. Atsika ny fautif, dirigeant tsika fautif, karaha l'Afrique sasany jiaby io. A atsika trop corrompu, volaniko aminareo zegny. Il y a pas plus corrompu que atsika, jusqu'à ma resaka visa. Anareo zao mivolagna fa la France mivolagna fa aleva volan'olo eo amizay tsy amaizanareo visa izy. Za tsy matoky zegny, za tsy matoky zegny. A aleva volan'olo, après reo tsy amaizanareo visa, a tsy remboursena izy. Normal zegny aminareo zegny? Tsy normaly. A donc à un moment donné, mentalité tsika zala mila miova zala, sérieux ya. Exactement karakory lera légionnaire français by ny roasy igny azony nandroka reo Didier Ratsiraka miaraka amy la Russie izy, miaraka amy la Russie izy. Karakory tsy mitomagny olo jiaby, mitomagny olo jiaby. A misy ny manjary, misy tsy manjary, misy zay ny volagno. Nagnino Vietnam, nagnino Cambodge, nagnino pays asiatique jiaby ny coloniser la France, nagnino reo nandroso, nagnino atsika mbola eo fo, surtout atsika africain, nagnino atsika tsy mandroso? Fôtony mentalité tsika fa pourri, volaniko aminareo zegny. Tant qu'on change pas cette mentalité là io, atsika tsy tafaboaka zegny. Volagny, il faut balayer devant notre porte d'abord. Io tsika mandeha mizaha olo azao fautif io, tsisy fautif. Atsika fautif voalohany, vahoaka fautif voalohany, magnapetraka reo ao fa atsika fa mangalatra reo, mangalatra reo. Zava atsika firy volamena atsika, tonne de l'or, or que volamena zay zava la Russie izy io mandafo volamena amindreo, fotony la guerre io fa trop loatra, mandafo volamena reo. A io karaha vola mikadriny io nintsika amizay. Firy taona volamenatsika tamin'ny fitondragnany Andry Rajoely? Mais avant, il y avait aussi, hein, tsy Andry Rajoely fo, tamin'ny fitondragnan'olo jiaby, firy taona aetsika tsisy réserve d'or, or tsika jiaby mandeha ivelany. Vous trouvez ça normal, hein? Pierre précieux tsika jiaby loso, épice tsika jiaby loso, tsisy contrôle. A ireo magnano signature hagny au lieu de mivolagna reo: ah, zegny accord na anay tamy la Russie zegny, accord tokony, comment, député tokony mandiny koa: ah, mety accord ty ataontsika miaraka amy la France fa tsy mety. Ah, il faut rendre public, il faut rendre public amizay izy eo amizay vahoaka mavita. Ah, aloha ataontsika, on va voter quand même, hein, tsao tsy mety accord ty ty. Aujourd'hui ino raha tadiaviny accord mandeha agny, volako aminareo zay. Exemple, agnamboatra Jirama, resaka Jirama, c'est ce que Emmanuel Macron avait dit ça, hein. Atsika fa misao tout temps ao Jirama, mais tsy haitsika fa izy koa tsika nagnano izy vola io beben'zegny fa araiky ty fa naregna 500 millions. Ah, 500 millions zegny volahiny miditra agnatin'ny posinakaty, miditra agnatin'ny posinakaty. Donc ambelanjeo raha jiaby io amizay tsika mamepiky la France ato: ah, colonisateur. Ah, beaucoup de pays africains mivolagna zay tsy araka amy la France eky. Mais atsika, za mbola tsy matoky, hein, sérieusement, za mbola tsy matoky, volaniko zegny. Fôtony ne serait-ce que mentalité tsika, volaniko zegny, ne serait-ce que mentalité tsika, franchement. Justement zay ny volaniko, aloha tseny ka tsika miaraka aminazy, mais aloha. On va rediscuter les accords, les accords nataon'i Ravalomanana, les accords nataon'i Hery, les accords nataon'i Ratsiraka, les accords nataon'olo jiaby, il faut rediscuter volaniko. On est koa ny 2025. Niany atsika magnamiatsiny colonel Michael, maro anao vola ah, la France magnapotika atsika, la France magnapotika atsika. Azala la France ely be io, atsika ndeha poteny la France, atsika magneky fo. Atsika magneky fo. Tsy tokony mandiniky edy anareo vala. Tsy tokony mandiniky. Armée-tsika forcena mandeha en France aty. Ah, officier jiaby, que ce soit gendarmerie, que ce soit los any en France. Reo amizay avoa tous les médailles de la défense nationale français, médaille de, mais franchement, mivoleza atsika magnano hypocrite, tout simplement. Même za français volaniko zegny. Izy koa ratsy raha ataon'ny la France, za tsy d'accord, jamais de la vie. Jamais de la vie. Mais le problème volaniko, atsika. C'est pas la France, c'est nous. Non, la France, c'est pas parce que la France va pas changer. Non, la France, il protège son intérêt, tout simplement. La France protège son intérêt et c'est légitime. Mais c'est pas à cause de la France qu'on est comme ça. C'est à cause de notre mentalité pourrie qu'on est comme ça. Même atsika sambatsika ao fo. Même atsika sambatsika. Zavanareo atsika sambatsika fo. Fa mpamono ao atsika. Ah. Sasany jalousie, ah, anao misy nationalité français, tokony adosonao nationalité français. Pourquoi je vais enlever ma nationalité français? Hein? Moi je suis fier d'être français, d'être malagasy. Hein? Je suis fier, mais jamais je vais enlever ma nationalité français. Pourquoi? Hein? Si la France n'était pas là, je suis peut-être dans la merde, moi. Hein? J'ai trouvé un chemin, je suis parti, tout simplement. Mais jamais je vais cracher dans la soupe qui m'a nourri. Za tsy hagnano hypocrite volaniko zay. Après c'est pas la faute des Français, hein. Le système il est pourri aussi. Le système, zavanareo aty, firy olo contre Macron? Firy Français contre Macron? Firy Français contre le système? Mais atsika indraiky mbola tia allô? Allô? C'est pas un problème, c'est pas la, donc kaza atao fa la France. Non, c'est nous-mêmes. C'est nos pays est appauvri par rapport au système. Anareo izy koa mbola tsy ala amin'ny état central io fo anareo volaniko zegny, dikan'izay mbola mety anareo indesin'ny la France. Izy koa mbola tsy miala amin'ny état central io. Fôtony io c'est un héritage de la colonisation, état central. Natoa anareo mbola mila zay, anareo mila état central fa tsy tia la France. Dikan'izegny adinareo tsy possible boka. Adin'ny olo hypocrite zegny. Ampitranareo boka état fédéral. Ampitranareo état fédéral. Sa mbola amizay hiasa amin'olo tadiaviny. Exemple, ty hiasa amy la Russie, exemple da faritra Tananarivo ty hiasa amy la Russie. Allô? Ouais, l'autre il va trouver un partenaire qui est la Corée ou la Chine et tout ça. Allô? Samby olo magnano aminazy. Mais aujourd'hui, atsika décidé par une personne. Les élites Antananarivo midécider. Azo atsika hiaraka amindreo. Dikan'izay, y a pas de concurrence. Y a pas de concurrence, c'est toujours les mêmes qui va vivre de ça, toujours les mêmes. Miprofite le système io zegny amizay avian'ny corruption matanjaka tsara bekinao Madagascar ao. Zegny avian'ny corruption matanjaka. Ah, le seule solution volaniko aminareo zegny, il faut que ça soit décentralisation effective, soit l'état fédéral. Zio tsika mbola tsy mahavita magnano état fédéral, fôtony on est dans le tetezamita, mbola tsy nikivitantsika tsara io. Fa ampitranareo, sa mbola amizay mandeha mizaha. Possible, la France, vu que il a perdu, izy, exemple izy faritra Diana Sava, possible izy hihetsika hagnano toutes les possibilités. Avy koa la Chine andeha hagnano atana raiky, la Russie andeha atana raiky, io amizay hitantsika fa quelle région va plus se développer. Azonareo, quelle région va plus se développer, ils vont se tirer la bourre en fait. Zegny amizay ny mahatsara la concurrence volaniko. Ny anti-concurrence, c'est les élites, le club 48 de Tananarivo. Zegny problème tsika. Zegny tsy itiavandreo agnapetraka décentralisation, soit l'état fédéral io. Parce que Ireo mihina tsara, le vahoaka madiniky ambelandreo maty ah! Zay ny volagno, je suis pas forcément pour la France. Volaniko aminareo zegny, il y a d'autres solutions, il y a d'autres solutions, mais aujourd'hui la France défend son intérêt et c'est tout à fait normal. Tsy colonel Michael nagnano signature amy les accords zegny anareo mivolagna colonel Michael. Possible Macron, il est dans son droit. Quand Macron, on va dire: «Eh, attention, colonel Michael, misy accord ato, izy koa anao miala zay zegny, sanction avoanao a.» Azonareo zegny. Donc mandinika amizay ry colonel Michael, ah, hiala amy la France, fa karaha zay natao Ravalomanana. Akory tsy nisaoty Ravalomanana niaraka tamy la France izy koa fa navy au pouvoir izy, nataony zay hiaraka amin'ny anglo-saxon direct. Ino raha nataony la France? Ah, c'est mon intérêt là, tu touches à mon intérêt là, c'est pas bon ça. Ah, zegny amizay narongana Ravalomanana et c'est tout à fait logique. Volaniko aminareo, anareo magnano crédit à la banque, c'est exactement pareil par rapport à votre intérêt et intérêt de la banque. Mais les accords, il faut que ça soit gagnant gagnant. Izy koa tsy gagnant gagnant, laisse tomber. Et c'est pas la faute de colonel Michael, il a bien fait. Moi je vous dis, il a bien fait de discuter. Zay magnamiatrigny izy, ah, megnatra la France. Non, c'est vous, anareo tsy, vous avez pas réfléchi, anareo tsy nandiniky, anareo tsy nandiniky. Tout de suite anareo mitapy izy. Za mivolagna, bon, attention, volaniko, ah, c'est bien, mais réfléchis, mila miréfléchir atsika. La décentralisation amy tetezamita io, normalement le colonel Michael, il peut le faire tout de suite, parce que agnatin'ny tetezamita atsika. En plus, normalement agnatin'ny constitution tsika légal de 2010 io atsika, normalement unitaire décentralisé. Azonareo zegny io, tokony tsisy vote io, tokony la constitution légale de 2010 io fo apetraka araiky ny signeny Didier Ratsiraka. Les autres là, constitution io, volaniko aminareo zay, c'est une constitution de consensus. Agnatin'ny tetezamita anao tsy mahavita magnova constitution. Zegny amizay alaigna constitution 2010 igny, apetraka igny, apetraka igny, décentralisation, état unitaire, décentralisation effectif. Ah, igny apetraka, normalement c'est légal. Chef de province mapetraka io, samby olo miasa aminazy. Ah, mais raha zegny tsy ekeny les élites, le Club 48 ao Antananarivo. Za tsy mivolagna Antananarivo za, niany sasany mivolagna, ah, étouffé Tananarivo. C'est normal, c'est normal, Tananarivo étouffé, il ne respire pas, parce que c'est l'exode rural. Olo jiaby andeha lomay Tananarivo, fotony agny misy asa, agny idiram-bola, olo jiaby milomay agny. C'est tout à fait normal, raha zegny normal. Et tant que continue atsika micontinue, volaniko aminareo zegny, amy resaka centralisme ty io, tsy tafaboaka Madagasikara, peu importe président io, peu importe le président là, io tsy tafaboaka. Raha jiaby concentré ndreo. Comme par hasard atsika miréfléchira, olo jiaby nagnano le corruption aetany misy ro, ils sont tous à l'intérieur de Tana. Ils peuvent venir de tous les pays, hein. Fa ireo miconcentré Antananarivo ao, reo jiaby concentré Antananarivo ao. Ah, détournement de fonds, fa ministre nagnano zegny, raha jiaby ireo jiaby ao. Donc moi j'ai dit, c'est pas la France, c'est notre mentalité, c'est notre mentalité. Il faut changer notre mentalité, il faut tenir tête à la France, il faut tenir tête à la France. Volagna amy la France e, azafady, atsika zao zala fa 2025 e. Raha taloha tamin'ny Moyen Âge igny, tokony, ah, on va rediscuter, on va, et la France va pas dire non, jamais. Mais tant que président io ho avy eo mbola hivolagna koa, ah bon, on va reconduire le même accord, c'est. Fini, fini. Et la France, il défend son intérêt, c'est légitime, volaniko aminareo zegny. Justement boka atsika nefa miambigny colonel io hagnano décentralisation, bon zay ne volaniko, ça fait que à peu près même pas 2 mois izy nitondra, mais le temps de mettre en place zay ne atsika jiaby fa mivonona ah namitaka colonel Mickaël eh, non ambesan-tsendriky c'est pas fa eh za tsy tiako amy place-nazy volaniko aminareo zegny, la pression avô izy za matoky c'est grave. La pression avoa izy a! Zegny volaniko, ambelatsika antseny colonel Mickaël magnano magnano izy a! Il faut le laisser d'abord parce que si on le laisse pas pression ndreo miaraka aminazy plus pression ndreo aty miaraka amintsika aty amy reseaux sociaux c'est quand même grave, c'est quand même grave, donc ambilatsika izy magnano. Tôt ou tard hiôtsika amizay dans 3 mois zay ne volagniny dans 3 mois tsika mahita izy volagniny a dans 3 mois tsika mahita izy hiôtsika mizaha ino raha mety vitany a fa on peut pas azala raha nivonena Andry Rajoely pendant 16 ans zala ny any tianareo hivolagna fa vitan'ny colonel Mickaël agnadoso izy en espace de 3 mois. Izy ndraiky karaha hitantsika fa mihetsiky zalahy eh, zava olo jiaby alefalefa am prison, olo nagnano detournement de fonds jiaby io mbola tsy, tu vois, il peut pas faire ça plus il peut pas courir plus vite que la musique volaniko aminareo zegny a, ary tsy moramora magnano raha eto surtout à Madagascar zegny volaniko aminareo, surtout resaka corruption ty tsy moramora. Tsy moramora, sasany ndreo mila place, tsy mahazo place rô manimba fitondragnan'ny colonel Mickaël io. Ah zegny fa volaniko mon frère io atsika surtout atsika gasy volaniko zegny, atsika jiaby ny vahoaka koa fôtony vahoaka mbola mety ribribiagna anie le vahoaka, zay ne volaniko, ankadalaigna vahoaka resaka ah mampiditra adim-poko etat federal, decentralisation mampiditra adim-poko, non! C'est l'etat central mampiditra ady, io atao hoe politique de diviser pour mieux regner io, etat central raha zegny fa rango fa ela, ampiadiviny amizay atsika, or que izy koa natao décentralisation io, olo baka Antananarivo mahavita mandeha miasa Diego, olo Diego mandeha miasa tu vois, mizaha entany misy asa, azonareo zegny, au moins ny an'ity ndraiky olo jiaby concentré Antananarivo, c'est normal atsika miady an, passeport alefa Antananarivo, taratasy tous les administrations, tous les trucs c'est à Tana, tous les choses sont à Tana, an. Donc un moment donné atsika mila mi-reflechir hely, serieusement atsika mila mi-reflechir, faut pas mettre tout sur la France ou bientot atsika miaraka amy la Russie, tsy nety raha nataony la Russie, ah c'est la faute de la Russie, atsika boka fa niaraka tamy la Russie tamy Didier Ratsiraka hein, atsika koa niaraka tamy la Russie, akory azao tsy nilaritra ronono, azao tsy nilaritra la queue pour une bouteille d'huile, des sardines, azao tsy nilaritra tamizay. Hein? Tsy taiky anaty mosary i vahoakan'ny Malagasy? Ah? Io volaniko, non c'est pas la France, hitanareo olo jiaby izy koa fa avy amy la France aty volaniko aminareo, olo jiaby ravoravo, haindreo fa reo mahazo vôla, ndray reo tsy miasa, mahazo lakafo, ah? Io boka boka antsika zao karaha nagnano mentalité les Algériens, un deux trois vive l'Algérie, ah anao ndeha hiady, non za tsy mila adin'ny la France, za mody amin'ny tany misy za volagnindreo, tu vois, azonareo zegny, ah, or que la France volaniko aminareo zegny c'est un pays carrément firy arabo aty managna nationalité français, karana managna nationalité français, olo jôby managna nationalité français, antsika ok, azovy amezantsika nationalité malagasy. Tsy maro e! Ny antsika samby antsika fo, angarangana rehetra, ah ty ajojolahy ty, ty comorien, ty tsy hainao azovy, ty tsy hainao azovy, non, antsika samby antsika fo mpamady. Donc moi je dis c'est pas la faute que la France, la France mi defendre interet nazy, ça c'est normal, anao tompony tragnonao bien sûr tu defends ton interet. Anao ampidirindreo olona ampidirinareo any la Russie or que la France fa maromaro vola namezan'i la France fa nagnampy na ny hoaniny reo fi dirigeant taloha ny hoanindreo igny ny an'ity anao mivolagna ah navy la Russie agnamemie bebe zay hiaraka amy la Russie. Tsy hainao aby ino accord ataon'ny la Russie. La Russie ndraiky kidikidy aminareo. Haiko la Russie tsy ni coloniser pays africain fa andao magnontany anareo la Pologne, la Hongrie, raha jiaby zegny anontanianareo. Ah, zavanareo izy io resaka amin'ny Ukraine. Ah, ah, zay ny volaniko, mandinia tsara. Hein. Mandinia tsara, zay ny volaniko fa niaraka tamin'ny la Russie atsika de le URSS taloha izy fa niarahantsika igny, hitantsika raha nandalo jiaby. Ah. Donc mandinia e, zay ny volaniko ka za mea la faute olo, la faute la faute tsika, tanàna tanàna tsika, atsika mahay. Comme on dit hein, on sait ce qu'on gagne, on sait ce qu'on perd mais on sait pas ce qu'on gagne. Azonareo zegny? Tanàna tanànantsika, atsika tokony mahaleo tegna. Sol-tsika riche, ah, agriculture-tsika riche, atsika misy richesse que dans le monde tsy maro misy mahazo amintsika io mais mentalité-tsika s'il vous plait, mentalité-tsika mila miôva, alohany izy miôva le reo agnabo aby io mila magnôva mentalité reo, ireo hitanareo nivadiky milliardaire reo jiaby kony izy koa fa mitondra ny espace que soit député, que soit zôvy, ah zay mila quat-quat. Zay mila zegny, zay mila zegny, non anareo kony napetraka eo hiaro tanindrazana mais pas pour s'enrichir, azonareo zegny? Nareo koa hagnano, si vous voulez vous enrichir mais faites un autre travail, ataovy asa hafa, fa tsy vahoaka ndeha kadalenareo aminareo surtout politicien aby ty volagno, politicien non seulement la plupart ananareo volaniko zegny diplôme nareo fa faux, diplôme nareo fa faux, anareo mangalatra Madagascar, anareo magnano politique mahazo vola anareo au moins izy amboarinareo Madagascar fa. I aia tany misy anareo zao? Aia général Bomba? Aia Andry Rajoely? Aia i Ntsay Christian? Aia milefa reo jiaby a ivelany? A ivelany reo jiaby milefa. Fa dinandreo ndraiky le madiniky magnefa jirama, magnefa impot, magnefa raha zegny tsy mifehy. Za mivolagna aminareo zegny il faut faire un audit à tous les politiciens volaniko aminareo zegny nitondra tao ta Madagascar. Vous allez avoir des surprises. Agnatin'ny jiaby volaniko aminareo, dans tous les institutions à Madagascar, tsy maintsy misy corruption, que ce soit à l'école, que ce soit dans les bureaux, que ce soit à la banque, tout ce que vous voulez, il y a toujours de corruption. Karakôry amin'ny raha karaha zegny atsika hivoatra? Karakôry? Exemple, dans la constitution, l'école est gratuit. Nagnino amitsika agny l'école est payant, l'école publique? Ah, parce que olo mpitondratsika tsy magnamia salaire normaly amle mpampianatra public. Ah, tsy amegnatrigny mila salaire koa boka mpampianatra, c'est normal. L'éducation, budget de l'éducation ny Madagascar, c'est le plus bas de toute la planète. C'est le plus bas. Déjà commencer par là. Zay ny volaniko. Peuple éduqué, io tsy mety ribriby anareo io. Par contre, ceux qui sont pas, io mety ankadalenareo. Ireo zio ankadalenareo, ah, adipoko de décentralisation soit état fédéral. Mandinika amizay vao koa marigny adipoko. Or que tsisy idirany adipoko zay. Adipoko États-Unis, adipoko amin'ny comment dire ça, Éthiopie, Afrique du Sud, adipoko zay. Non. Hein? Déjà, zahavantsika, voilà. Regarde l'école. Est-ce qu'on peut dire ça l'école, s'il vous plaît? L'école publique. Sasany. Inauguration araiky nataony Tassiano io, franchement, non mais sérieusement, anareo tsy menatra mahita raha karaha igny? Tsy menatra anareo zalahy? Atsika vitrine, même maramila atsika, tsy menatra atsika. Anareo mpitondra io, maramila atsika, vitrine tsika zegny. O maramila voakopanjy tenue tsisy raha ilaigna. Magnano défilé rô karakôry olo, karakôry olo tsy, atsika tsy itokizan'olo. Voilà, zay le volaniko, on est en 2025 hein, io volaniko aminareo, les réseaux sociaux volaniko aminareo, c'est une arme, za fa mivolagna aminareo zegny, c'est une arme, vous pouvez même pas comprendre à quel point il peut aller loin, fa izy misy sasany koa magnano manipulation, magnano manipulation, c'est normal, zavanareo, nareo naregny colonel Mickaël teo nagnagadragadra olo. Olo tsisy raha nivolagna non jamais de la vie fa hitanareo changement karaha zegny zao olo jiaby masaky mivolagna ndeha olo zava nagnano ah mialà colonel Mickaël azonao ino ino raha nivolagny tsisy raha nivolagny izy mangigny fo il continue son travail ah il continue son travail donc zegny volaniko tsy la France la faute e, tsy la France la faute, la France défend son intérêt, la France défend son intérêt, olontsika jiaby ma ingénieur antsika jiaby tegna manampahaizagna milefa, milefa, azova apetraka ao le mpangalatra diplôme aby igny. I olo karaha zegny andeha agnamboatra firenena tsika, c'est normal izy roboka zalah a! Ino ino asan'i Luc Hervé? Exemple a! Ino? Il va construire des routes lui, il va construire des routes, azonareo zegny a! Firy olo magnamboatra question hivadika électricien reo, ingénieur dans tel endroit, en Allemagne reo mpamboly partout milefa docteur jiaby milefa, azovy amizay docteur azontsika ao, tsy jiaby manko le fausse diplôme aby sasany, le fausse diplôme aby igny ah c'est malheureux ah oui zegny izy vidéo-tsika. J'espère mandiniky tsara atsika fa io tsy la faute la France, atsika mampijaly atsika fo mampijaly tegnatsika anie, atsika fo tsisy io tsy izy koa vola jiaby namezan'ny la France iny nataotsika amin'ny raha ampandroso atsika, nahazo vola hiery e, nagnamboatra lalagna Ambilobe Ambanja fa regnitsika raha jiaby zegny. Diego Ambanja, ino raha nataony Hery tamin'ny vola zegny? Niany izy mbola mipody eo koa andeha hitady place-nazy. Azonareo zegny? Firy millions andeha agnamboaragna lalagna, agnamboaragna ty, agnamboaragna ty, nahazo? Ino raha vitandreo? Tsisy raha vitandreo, mangigny vahoaka, au lieu que vahoaka mitaky nataonareo ino vola? Ihany izy a, karaha ataony Dylan zao magnaboaka misy problème ny jirama, mizaha agny il faut regarder tout ça, il faut que c'est nous tous, il faut qu'on soit, nagnino Dylan mahavita mampiala amboetry vahoa reo mitondra Madagascar ao a, nagnino izy, nagnino anao tsy mahavita a, izy koa olo maromaro atsika magnano exemple ny Dylan io. Madagascar io miôva fô. Io miôva fô. K'aza mavozo anareo. K'aza mavozo. Resaka visa volaniko amizay, tsy normal igny. Tsy normal igny. Anao tsy mahazo visa, ampody vôla. Anao mi-deplacer-ndreo boaka Diego, anao mandeha Antananarivo mbola volagnindreo koa anao tsy mahazo visa, anao fa nagnino? Non, sérieusement. Io tsy honnête ne zegny, c'est malhonnête ça. Ampodiana volan'olo izy koa tsy namezanao izy. Déjà izy fa very vola tamin'ny frais-ny taxi-nazy, izy fa lany vola. Io koa mbola vola 200 tsy haiko firy, mbola alainareo koa izy tsy amezanareo visa izy, c'est n'importe quoi. Ha! Zay volagno, il faut que atsika jiaby zio magnano karaha ataon'i Dylan, misy raha tsy mazava, tsy normal, hitantsika boka zio, azovy le mpangalatra. Maro olo nivolagna teto, ah, même maramila ty kony i misy lehibe aby io, que ce soit gendarme, que ce soit polisy, magnano trafic ny gasoil. Normal zegny aminareo? Sasany oa za boka directeur ny tiako ino de za tsy magnefa Jirama. Normal zegny aminareo? Normal zegny aminareo? Zegny tsy normal. La France magnirika antsika ataova karaha zegny. Io tsy la France volaniko zegny. Dédouanement, ah voa dédouanement de automobile, je sais pas quoi. Déjà ino diany izy amy Côte d'Ivoire agny atsika magnano prix-nazy. Avy Antananarivo ivoandreo prix-nazy. Mandeha Diego mia hafa koa prix-nazy. Eh Seigneur, jusqu'à ombiagna? Eo amizay tsika mivolagna ah la France. Non, atsika voalohany, atsika voalohany. Sérieusement, atsika voalohany. Usine tsika jiaby mipotipotehana. Atsika tsy tsary nagnamboatra usine eky atsika. Usine ny corned-beef. Aia usine ny corned-beef? Fa loso usine ny coton tsika. Cotona aia? Fa loso. Tu vois? Parce que ils veulent tout mettre ça centralisé à Tananarivo. C'est impossible volaniko, tsy possible raha ataonareo. Ah, resaka tourisme, tanàna karaha Diego, Nosy Be jiaby, resaka tourisme, aia aéroport international? C'est ce que j'ai dit, Jean-Claude, c'est ce que j'ai dit. Les Malgaches, il faut qu'ils comprennent. Ça a été la corruption qui nous a. Io volaniko zay, c'est pas la France, c'est notre mentalité. C'est pas la France parce que à chaque fois atsika mivolagna la France io ravoravo le mpitondra aby io, reo koa ravoravo e. Reo volagna ah le vahoaka mivolagna la France atsika, donc atsika continuer fa corruption. Non, c'est eux d'abord, c'est eux. Anontania reo ohatrino vola nazotsika depuis notre indépendance là. Karakory ino accord nataondreo tagny? Zavanareo amizay, ataovanareo audit ireo nitondra jiaby, que ce soit des députés, des maires et tout ça qui se sont enrichis. Ataovanareo audit boka. Vous allez voir de wow. Ah, zay ny volaniko raha jiaby corrompu. Ino raha tsy corrompu ao à Madagascar? Ino raha tsy idiran'ny corruption ao? Raha jiaby idiran'ny corruption. Tsisy olo mizaha prix ny raha amy labotiky. Est-ce que c'est normal izy magnano prix ny raha karaha ty? Ah, à bazary. Est-ce que c'est normal reo magnano prix ny raha karaha ty? Y a pas ça. C'est normal. Tout le monde, c'est atsika koa la loi de la jungle volaniko. Zay magnano anazy magnano izy. Ah. Parce que en haut déjà, c'est ce qu'ils font. Ils ont dicté leur loi, c'est comme ça. Il faut pas toucher les élites là. Les mpangalatra igny, il faut pas le toucher. Ah. Izy io vita ny colonel Michael mipody ao reo araiky sasany. Ok, tu vas voir. Ah. Andry Rajoely, ah, anao nagnapetraka za en place, anao nagnamia za vola, avy anao mipody. Il va tout comme si rien n'était. Comme si rien n'était. Zavanareo Ravalomanana, exemple. Ah, c'est pas parce que j'aime pas, mais za mivolagna raha marigny fo. Ravalomanana magnasaritsika. Nipody ao Ravalomanana, il est déjà là. Ah, tsisy problème. Magnasary miady reo, magnasary miady. I mipody eo, zava hiery. Tamin'izy Ravalomanana nandalo, tsy nalainy tagnana, il a pas dit bonjour à Ravalomanana. Ny any ty reo roe Ravalomanana karaha ty. Ah, atsika ny ankadalain'ireo mpitondra aby ty volaniko aminareo zegny, je sais pas jusqu'à quand ça va s'arrêter. Je sais pas jusqu'à quand ça va arrêter. Io tant que io tsy miova zegny volaniko apitsanareo décentralisation d'abord voalohany io, après possible état fédéral, mais tant que mbola état central ty ireo mbola mavita concentré-ndreo tan Antananarivo ao raha asa maloto jiaby ataondreo zavanareo, même dans le sport, la fille elle est ici à la Réunion, Dieu merci, hein, visa anazy namezagna olo hafa. Vous vous rendez compte de ça? Billet anazy namezagna n'olo hafa, hein? Et vous vous rendez compte de ça? Ireo amizay ka ireo koa fa tsy magnitra fo eky ireo fa tsy magnitra zay ny volaniko za tsy, même si c'est vrai la France, volaniko aminareo zegny, ok, il défend son intérêt. Mais moi, je défends pas la France. Moi, je dis d'abord, nous aussi, nous atsika koa, mentalité tsika, volaniko zay, mila miova. Tant que io tsy miova, jamais on va avancer, jamais on va avancer. Ah, atsika, regarde le tsy ankadalena atsika. Ah, mila volany ha Ravalomanana tsy eo, le tsy mandeha. Ça, c'est fait exprès, c'est fait exprès, c'est fait exprès. Karaha io ampody Ravatomanga, tu vois, c'est fait exprès, ça. Ah, tsy lafo le tsy. Non, ça, tout ça, c'est fait exprès. Zegny izy zay volako aminareo. Non, moi, je vais pas dire vive la France, hein. Je vais pas dire ça parce que bien sûr la France doit un peu aussi, tu vois, doit être compréhensif. Azonareo zegny, la France koa tokony mivonona ah basy eky ah, izy ty zala accord ty ataotsika, tsy ataotsika 30-70 eky izy ty zala, fa ataotsika 50-50 e, tu vois. Exemple, la France tokony mivolagna zay, mais bah, il est dans son, anao, mets-toi à la place, mets-toi à la place boka, ah, mets-toi à la place. Anao izy io mivolagna ah, araiky mangala 50 pour, anao mivolagna ah, 70%, araiky iny nagneky fo boka ninazy 70%, ninao 30%, anao nagneky fôtiny namezany vola be koa anao ny nagnano signature igny, fa namezany vola be direct anao, namezany 30 millions d'euros, admettons. Anao ha, anao na regny 30 millions, ah, leoko ty boke. Ah, anao naregny ale, anao fo tsy nandinika mare, tsy dinianao mare possible raha ty tokony hagnano barrage amy raha ataonao ireo, tsy mandiniky zegny iny. La preuve, le propre Andry Rajoelina en personne qui dit: za nangala nationalité français pour l'avenir de mes enfants. Anao en tant que président, anao masaky mivolagna zegny, ça veut dire que tant qu'anao président, tsisy avenir ao à Madagascar. Heureusement anao niala, nadoso anao. Ah, atsika zala, toetsaignatsika zala mila miova e, izy koa mbola karaha io fo, io tsy possible Madagasikara androso, volaniko aminao, tsy possible dans tous les domaines, volaniko aminao, tribunal, partout, partout, tsisy araiky tsy magnano corruption, tsisy araiky tsy magnano, la police, dans la gendarmerie, dans le militaire, den agnatin'ny militaire anao te andeha hagnano maramila, anao tsy mahazo engagement izy koa tsy nagnefa 15 millions. Ah, fa corruption ety zegny azao vao lehibe kara, c'est normal ireo après mahavita magnamboatra tragno tsy haiko firy firy hectare firy, c'est normal. Ça ro mila vola malaky nao zao volagna karaha mandroky ro navita raha karaha iny. Non, tsy possible zegny. C'est né du corruption, ça, c'est né du corruption. Eh oui, tsisy contrôlegna baka aty, volaniko aminao zegny. Ha, misy vola même 20 euros nidriky tagnatin'ny comptenao, fa hainy impôt karakory nazahoanao vola. Eh oui, fa hainy impôt karakory nazahoanao vola. Ha oui, anao zegny nahazo karama tsy nidéclaré io fa automatique, fa vo déclaré automatique, la CAF mahay ohatrino volanao, ohatrino nanazonao, ohatrino ny dépensenao, haindreo raha jiaby zegny. A nintsika agny tsisy olo mahay misy milliard agnatin'ny compte niery, soit Ravalomanana, tsisy olo mizaha aty, fa aigna to ty nangalatra ty a zavanareo Sarkozy a, raha jiaby e amitsika agny. Non, aty, non, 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 non. Anao gnana aide au logement laindreo ohatrino volanazonao anao ke avandy anao, fa haindreo raha jiaby ty zio, fa haindreo anao koa mila magnefa impôt raha ty, fa tsisy feuille zegny, raha jiaby fa automatique eto, raha jiaby fa automatique. Angalatra ia anao a, à moins que anao magnano asa au noir, tu vois, travail au black comme on dit. Mais izy koa mbola karaha io, non, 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 tsy possible. Nde travail au black zegny anao blessé he, inona manina anao boka, c'est ça. Eh ouais, zegny izy e. Merci aminareo, bon week-end à tous.